Izy ve leka zay? Aa. Hum. Efa mba izy kosa leka zay a. Raso aloha jerena. Izy leka zay fa tsy hain'lah ve ny message naneno indroa teo? Ein vola zay. Ewa efa izy ty e. Yes. Ao tonga de ataovy ary ny fizarana hehe. Ndraso ary fa tonga de omeko ny argent de poche an'ilay e. A! Fa nga argent de poche ihany nalefandreo? Aha. Ko manina leka no tsa zaraina aby? De ho zaraina hatramin'ny vola sakafo zany? Eh leka samy olon-dehibe zao ve? Samy mitantana ny azy. De tsy ahanjo zany tsika? Eh samy mihinana am'ze hinanany any leka. Ndao ary. Ty. Aia? Ferao ty. Otrina no manasa an'ireo iaby ireo otrina? 30 mille ariary. Otrina ataovy amin'ny teny gasy moa zao fa iaho any raha olotsa ny any. He he, telo alina roa ramose. Ino? Maro any raha ty ramose e. Hmm. Ao raha tsy manina fa omeko 35 anao fa mila vitainao androany hariva fa iaho mbola misy dia alehako a. Eh eh, tsy manina zay. Dia ahoana leka razoky? Tsy andeha hamonjy boîte miaraka aminà ve leka lahy rahariva? Ah! Fa ahoana? Tena tsisy vola ho laniana amin'izany lesy ah! Aia koa, vao nandefasan'i Neny vola ve leka tamin'ny maraina dia efa tsy hisy sahady? Ah! Sady be sipa ny leka any amin'izao. Zaho aho tsy handeha fa ndao lahy raha mazoto e! Reto izao kiraro vao novidiako entiko eny aby. Ohatrinona izany ity reny? 50 leka ny iray. Mora! Mba mandanindany vola fahatany lesy elah ty ka. Ka vola leka atao ina? Tsy natao ho laniana ve? Aza mitaritaraina aminà fotsiny ary rehefa tsisy e. Miainina lah rehefa tsy handeha zany ko. Hum. Hein, mihinan-dray ary leka zao. Han? Zoky e! Ha? Tsy nividy Colgate ve leka lafa lany any ny ato? Nividy aho fa nenah no ato e. Aiky! De maninona leka raha apetraka ato mba iarahana mampiasa? Aa, fa nga tsy hoe samy mividy ny azy indray e? Aza mba atao an'izao leka. Elah ihany anie no niteny an'izany e. De tsy misy kaly maraina koa zany ao? Fa tsy hoe samy mi-gérer ny volany indray ve e? Hi! De saky ny lava leka ny amelana ho maty mosary zany. Fa ahoana e? Fa aiza daholo ny volan'lah? Ihany leka zandrin'lah. Nen'lah no teo lanilaniana any ny volako. Mba omeo vola any maleka hividianana lasopy. Tena tsisy lesy aminah ry zandry. Aza atao an'izao maleka fa de tsy ahinan-kanina ve ah zany nandeha hianatra. Ka tsisy fa kaliko atoandro sy hariva ihany no sisa aoko. Ndao leka fa averiko nen'lah rehefa mandefa vola ry neny amin'ny volana manaraka. Fa iza niteny an'lah hoe tsy maintsy handefa vola ry zareo amin'izay? Ka. Elah nga mahafantatra ze fahasahiranan'ny zareo any? Sady aiza ny ahafantaran'lah na fotsimbary sy voamaina no alefan'ny zareo amin'izay? De iny leka ro amidy. Lety efa atao lahina iny boatin-drakitra-ko iny le. Io ara tsa misy vola akory ko. Zay ara. Zao ny efa rany rehefa mandanindany vola fatany. Ka elah ry lesy mba hitalahoana tsa manome ko. Soa ihany fa nataoko épargne tamin'ny am vola ny volako raha tsy zay nangalarin'ny lahy teo. Fa ina marina zany no tena mampanam-bola foana ny lahy io? Ka nenah tsy lanilaniako fatany ko. Ialy kay isaky ny mba manana de ohatran'ny misy devoly maniraka zany foana. Devoly? Eoa! Zay zavatra hitako tiako vidiana aby. Tsy te handeha bus aby ianao fa te handeha taxi foana. Aiza? Ohatran'ny hoe tiako laniana foana zany ny vola aty am-paosiko e. Ka zay ne hoay e. Nefa rehefa tena lany le izy, eo anao vao hitanao aby ny raha tokony ho vidiana. Zay foana nenah nitenenako hoe manaova hoa elah épargne. Nenah zao efa ho cinq millions ny volako ato amin'ny MVola épargne. Kozy ve? Eoa! Ah, ka normal ihany zany fa nareo anie ataoko be vola be. Fa nga vola be vao afaka atao épargne fa na arivo ariary ary defa mety e. Zany ve? Eka! Sady ny taux d'intérêt amin'ny MVola épargne anie lty ka huit pour cent e. Kozy ve? Io no taux farany ambony indrindra eto Madagascar sady azo antoka no sécuriser ny volan'lah. Milay kosa nega zay. Koba! Koba! Anaovana koba ve? Mbola mamay tsara ny koba an? Ie, vao mamay mihitsy ty. Tena mamay an? Ie, vao avy nandrahoina mihitsy ka. Avia aty ara. Ndao ara. Malaky, via. Tena mamay io an? Eny hoa, vao mamay be. Ento malaky ara sao dia mangatsiaka eo. Tsinjio haingana ary ny dièse 111 étoile 1 étoile 3 étoile 1 dièse na midiro ao amin'ny application MVola dia manaova épargne dieny izao hanatanterahana ny tanjonao e! Averiko foana fa huit pour cent be zao ny zanabola azonao ao amin'ny MVola épargne e! Mahaiza hoa mijery lavitra e!